Aorieux-la-Pape, manodidina ny Lyon en France, ny fikambanana coexister dia miasa eo anivon'ireo tanora-mpianatra amin'ny lycée mba hiresaka amin'izy ireo ny lanjan'ny fifampiresahany eo amin'ireo finoana samihafa. Ka andeha hijery fafana isika ary io fafana dia misy tsanganana maro. Misy ny famantarana ireo finoana telo izay adikanareo. Atanareo izay teny tonga voalohany ao an-tsainareo rehefa resahana anareo ny silamo, ny jodaisma ary ny kristianisma. Ampifandraisin'izy ireo anjara amin'ny lalao, fifanana ny mpianatra mba hanampy azy ireo ilaza ny fomba fijeriny, ny heviny sy izay tsapa momba ny toetra samihafa an'ireo finoana. Ny fitsipika dia ny anamarian'izy ireo izay zava-mitranga ao an-dohany momba ireo finoana tsirairay sy ny fitsarany azy tsy asiana anarana. Noho izany dia afaka mamoaka ny tiany tanteraka izy ireo. Amin'ny ankapobeny dia manana fomba fitsarana tena maherisetra izy ireo. Misy zava-marina maro ihany anefa fa misy fitsarana maro feno herisetra ary eto dia haravina izay nomarian'izy ireo ao. Mora foana fisokafan'ny ady hevitra ary eo ny fifamaliana. Misy zavatra diso. Nahoana no misy ny faniratsirana, fanalambaraka izany fitsaratsara-poana. Tsy kristianina akory fa asiandry zareo hoe mpanodikodiny zaza tsy ampitoana ho an'ny kristianina ary tsy azoko hoe nahoana. Mihevitra fa fiantsiana mihitsy izany. Misy zava-maro mifangaro ary ny fitsarana tendrony dia tena lasa lavitra loatra. Mihevitra fa lasa lavitra izany noho ireo vaovao miely satria ny fampitam-baovao dia mametraka antsika ao anaty fepetra mba hieritreretantsika izany. Ny mampalahelo dia ny olona mampisongadina ireo olona ratsy fanahy, toro silamo ratsy fanahy, jiosy ratsy fanahy na ireo kristianina ratsy fanahy. Ary ireo olona ireo dia mitana ny lohalarana. Ireo olona tsara fanahy dia tsy voalaza firy. Ireo olona tsara fanahy sy mitady fampandrosoana ny tokony indraindraina. Izaho izao kristianina tamin'ny volana novambra nandray ny sakramenta nyfankahirezana ary ny sakaizako kosa silamo. Mihevitra ho provelona ho an'ny fahasamihafan'ny finoanay aho ary afaka mifankatia izahay. Ho an'ireo olona milaza fa silamo dia mpampiroro, ny kristianina dia mpanodina zaza tsy ampitoana, dia hoy aho hoe mamaky aloha mahakasika an'Andriamanitra dia manaraha mamantatra ny finoana alohan'ny tenenana. Fa ratsy izany dia aleo hotazonina ny mpo manokana ny ihany ny fihevitry ny tena. Tena tsara ny fanehoan-kevitra izy ireo na dia mahery vaika aza. Ny tanjona dia tena ny hanehoan'ny heviny. Ny tanjon'ny fafana manko dia tsy ilazana hoe tsara avokoa ny olona rehetra na ratsy avokoa fa na ny olona rehetra satria tsy marina izany, tsy mihevitra izany. Ary ratsy izany dia tsy nisy ny herisetra eny an-dalana na ny fanavakavahana finoana. Fa eto dia anjarantsika ny mamany ady hevitra ka dia raikitra andohan'izy ireo izany ary resahany mety ho resaka ao am-pisakafoanany. Toy n'izy ireo ary rehefa toy ny zavatra ny tena dia tiana lazaina hoe te alala ny eritreritry ny hafa mba hiadiana hevitra ka ilazana hoe tsy atsy izany ny tokony ho izy ary izay ny tanjona ny tratrarina. Etsiky ny tanora-pino na tsy-pino izay mampivoatra ny fihavanana ary ny fifampiresahana eo amin'ny finoana samihafa ny fikambanana coexister. I Samuel Gribowski no nanorina azy ary tanora tao amin'ny ambaratonga faharoa rehefa natsapa fa maika ny tokony hanokana tena anorina io etsika io. Nanorina ny coexister aho tamin'ny 5:30 tao anatina toejavatra tena hafakely, tao anatina fifanlahana goavana teo amin'ireo samy fikambanana tao France. Nisy ny hetsika plan d'Urcy tao Gaza ary nisy koa ireo fihetsiketsehana notohanany voaka israeliana sy palestiniana. Tadidiko indray maraina neny radio France Info tao anaty fiaraniaraka tamin'ireo ray aman-dreny. Tamin'ny fotoana io teo amin'ny gare du Nord nisy laharam-panotroana nanohana ireo vahoaka roa ireo nifanandrina ka tena mahery ny herisetra sy ny fifandratrana. Tao France fikambanana kristianina, jiosy, silamo no nikarakara hetsika milamina manohitra ny fidirana fifanoerana ao France. Afaka maneho ny hevi momba ilay lohahevitra kanefa tsy mahazo manondro fahavalo. Izany nahatonga ny Samuel nanao antso amin'ireo tanora nandritra ny hetsika anaty filaminana ka anolo-kevitra azy ireo hiaraka mba hikarakara hetsika misongadina. Nanao fanomezana raha mba hanehoana fa miaraka ny jiosy kristianina silamo dia mianan-javatra iombonana ary afaka manome aina. Izany hetsika izany no ny andohan'ny coexister enim-bolana tatioriana niaraka tamin'ny vondrona tanora io. Folo izy ireo no namaly ny antson'i Samuel: roa jiosy, telo silamo, dimy kristianina, iray tsipina.
ary raika mifolo izy ireo toy ny ekipa baolina kitra ary niara-nientana tamin'izany. Tsapantsika tsara ankehitriny fa anatina fiarahamonina misy foko maro isika, misy finoana maro ka tsy mahana safidy raha tsy ny miaina miaraka. Tsy hisafidianina izany, tsy voady masina, tsy hevitr'ireo olona mpandala fihavahana izay mikasaka tontolo lafatra. Hitantsika tsara ankehitriny fa izany no tontolo iainantsika atao amin'ny fiarahamonina frantsay izay vita amin'ny finoana maro ka tsy mahana safidy afa-tsy ny manandrana ny mampifanantona ny olona, hifampiresaka mba hifankalozan'izy ireo ireo, aizany miaina miaraka ka miezaka mba hevitra ny fifandraisana amin'ny fiarahamonina ao France ho ambonin'ny zavatra rehetra. Tao France tamin'ny janoary 1940 ny fanafiana na fatiolona manohitra ny gazety Charlie Hebdo sy ny fakanakerin'ny olona tamina tranombarotra kaseraray dia tsy nanao afa tsy nanafangana ny fifampiresahana teo amin'ny fikambanana ara-kolotsaina sy ara-pinoana. Ny 20 janoary, olona matatapitrisany no nidina an-dalambe nandritra ny diabe teo amin'ny Frantsa sy maneran-tany. Tamin'io fotoana io dia mpitondra firenena maro sy mpitondra fivavahana maro, eveka, imam, mpitondra fivavahana israelita no nandray fitenenana ka naneho ny finoany, ny lanjany, nametram-panontaniana ho amin'ny ho avy. Nanako tamin'ny fomba manokana tao amin'ny birao ny koexiste ireo trangan-javatra ireo mazava ho azy. Ny fanoana avokoa ny jiosy kristiana na silamo. Samy somary natahotra avokoa izahay. Ny jiosy dia natahotra ony amin'ilay fanafiana ny tranombarotra kasera ary izao dia tsy nahazaina satria ho iaho hoe noho ny fieritreretan'zareo ny fikambanako izao ny tena nahavotonga izany, kanefa tsy izany velivelo no tranga satria tena tsapanay fa niaran'ny fanoana izahay. Que la religion c'est forcément une cause de violence. Samy hevitra fa ny finoana dia tena fototry ny herisetra ka mino fa noho izany dia ilaina ny manakatra sy mahazo. Tsy hoe miresaka fotsiny fa miezaka koa ny mahazo ny hafa, avela mihitsy ny fijery amboalohany fa miezatra miezaka mamantatra ny finoana hafa, miezaka mijery hoe ahoana ny fahitany azy, ahoana ny iainany azy isan'andro. Mety ho mivoana tanteraka amin'izany ny eritreritsika manko. La bonne attitude qu'on a eue, en tout cas, au sein du Bureau national, donc voilà. Ny toetra tsara azonay teo anivon'ny birao nasionaly dia nialatsinay nanaraka an'iny dia nilany aony izay nanomana fivoriana ka raha tokony hanao zavatra teny eo dia nanao jeritodika tamin'izay zava-nitranga rehetra izay tamin'ny fomba fijery tsirairay. Tsy tadiny hanaporofo izay, tsy nitadiny hifandresy lahatra fa niteny ao anatiny io ivondrony io fa hifampizara tetika asa iray. Ny fomba fijeriny tsirairay sy izay fahatsapahan'izay azy tamin'io fotoana io. Hita anatina vondrona mihoatra ny 20 miparitaka manerana any Frantsa sy Eoropa ankehitriny ny koexiste. Mihoatra ny 800,000 ny mpikambana manolo tena hiasa ho an'ny firaisan'ny fiarahamonina amin'ny alalan'ny fifampiresahan'ireo finoana samihafa. Zavatra 500 no manentana ny hetsika dia ny fifampiresahana mba hahafantarana ny hafa, ny fiarahamientana amin'ireo mahantra indrindra, ny fanentanana ireo tanora, ny fiofanana ary ny fiarahamiaina amin'ny alalan'ny fitetezan-tany. Tamin'ny 1940, Samuel sy tanora efatra no nanapa-kevitra ny tety an'izao tontolo izao ka nitanjon'izy ireo tamin'izany dia ny ahiana amin'ireo tompony andraikitra mivantana amin'ny finoana samihafa. Kanefa tena tsotra dia ny mandeha ekipa, jiosy iray, kristiana iray, silamo iray, tsipino iray ary olona mahay ara-panahy iray mitety izao tontolo izao mba hiaina io otrakefa ny fahasamihafa amin'ny finoana io ary koa hiaona amin'ny olona izay hitohantsika manao izany, midina hifotony amin'ny toerana maro amina firenena 500 no lalavanay. Toy ny mpinamana, mpisakaizan'ny koexiste izay ary rehefa niverina dia toy ny mpirahalahy. Niainga tamina fitaovana fakatsaromaivana ny ekipa ka nandefa tamin'ny fotoana voatondro ny trankala sombony amin'ny dian'izy ireo l'Interfive Tour ka naheliny plaza vaovao maro noho ny ma hafakely ilay tsirikevitra. Tamin'ireo olona ireo dia nihaona ihany koa tamin'ny tompona andraikitra lehibe ny finoana maneran-tany izay dia ny imama lehibe ao Alzar, ny papa kopta, ny patriarka maroni tao Liban ary ny papa François.
quand on a vécu cette expérience de promiscuité. Mazava ho azy rehefa niaina io fanatonana ifotony tamin'ny olona rehetra io izahay dia tsy maintsy niova ny fomba fifandraisana amin'ny olona satria tsy hoe izao, izao, izao na ianao, ianao, fa ianao, izao, miampy azy, isika. Ary ahoana no atao miaraka? Tsapako fa mila ny hafa aho mba iorenako sy anorenako ny tontolo tiako iainana. Ampanetretena, tsy izao, Victor, 23 taona nanova izao tontolo izao eno eo, fa miezaka aho miaraka amin'ny hafa, noho izany dia miara-miezaka miaraka, ny manorona fomba fijery mitovy, ary manandrana ny miara-mandroso, ary tena isan'ny zavatra azoko izany, amin'ny tena manokana amin'ny fifandraisana amin'ny hafa. Izao noho ny andraikitra ny fampitaovana, sy ny fandrana amin'ny fikarakarana ny fionana, mitady ny fatoriana, ary zako atao anaty kajy foana ny hoe raha azo atao mba afaka mandeha ny am-piangonana i Samuel na any amin'ny moske i Ismael etsetra etsetra. Tsy afaka atao foana nefa izany, voaterina ho maromaritra iraisana tamin'ny andaniny sy ny ankilany. Ny finoana dia zavatra iray faran'izay mahakasika ny tena manokana. Izao amin'ny Matsipinoa, tsy fantatro raha mahana finoana aho ary mihevitra aho fa tsy hoe latsa-danja mihoatra ny hafa. Angamba aza tena misy zavatra hitovizana amin'izareo kristianina, musulmanina sy jiosy. Tsy midika inona loatra izany. Na izany aza nefa ny fantaniana dia hoe ahoana ny fomba iainana io finoana io. Amin'izany rehetra izany, arakaraka ny anaovako ny fampioana amin'ny samy finoana, ka iresahako sy ifaneraserako na fandresen-dary dia vao maika mahamafy olona amin'ny tsy finoana izany. Ko resy lahatra aho fa raha tsy mahita fomba isika mampafantatra ny rehetra fa tsy olana izay fahasamihafana izany fa vahaolana azy dia tena mifantatra anaty rindrina tokoa. Ici c'est la salle d'accueil. On accueille des gens qui veulent des renseignements, tout ça. Raisetin'ny olona mila torhevitra, afaka mamaky gazety, afaka mivavaka ny rehetra, ny musulmana, ny jiosy, ny kristiana. Misy karipetra fivavahana, misy baiboly masina sy korana. Manao tonana ihany koa izahay, raisina eto ny tsy manan-kialofana dia mifampizara amin'izareo izahay. L'engagement à coexister me permet de vivre vraiment concrètement l'évangile. Ny fanoloratena iarahisy dia mamela iaina marina ny vaovao mafaly amin'ny andavanandro, ioana amin'ny tanora hafa finoana, na izy jiosy, na musulmana, na tsy mihinan'Andriamanitra, na tsy manam-pinoana, ifampizara amin'izareo ny zavatra iainany. Ary izao kosa mba hijoro vavolombelona amin'izay mety iainako, mba ahitana ny fifandanjana amin'izany rehetra izany, dia mila maka vatsim-panahy amin'ny andavanandro aho any amin'ny paroasiko, ao amin'ny vondron'ny tanora mpiasa misy ahy, na koa ny alahady famonjena alamisa. Ka mampiorina ahy amin'ny finoako ary milaza zavatra betsaka amiko izany. Eto izany dia fiaraha-misy ahitana olona miara-miezaka, miara-miasa amin'ny fanomponan'ny fiarahamonina. Ao anatin'izay dia misy fiombonana sahaza atao, na amin'ny samy mpino, samy hafa finoana, na amin'ny samy mpiany maha-olona, na ny tsy mpino an'Andriamanitra, dia hita io fiheverana iraisan'izao tontolo izao io amin'ny fanomponan'ny hafa sy amin'ny fanomponan'ny mahantra io. Un autre fondement très important, c'est que pour vivre avec l'autre, il faut trouver un équilibre pas facile. Outre la manandanza betkunwe, ba yena miaraka amin'ny hafa, mitady fifandanjana eo anelanelan'ny mahaianao sy ny fisokafana amin'ny hafa. Raha be loatra ny mahaianao, dia lasa te handresy lahatra azy hitovy amintsika na ino an'izay inontsika. Ny fanohitra amin'izay
dia be loatra ny fisokafana amin'ny hafa dia lasa mitady foana ilay sombo ny iraisany dia vokany ho foana ny mampiavaka antsika dia lasa tadiavina fotsiny ilay sombo ny iraisana ka tonga bankotokana ohatra hoe nahary izao tolo izao andriamanitra na hoe hery lehibe avy any ambony no mitantana antsika ngamba zavatra ohatra n'izany garde simplement le plus simple par exemple dieu a créé le monde ou une force supérieure nous dirige peut-être quelque chose comme ça. Donc la rencontre moi, c'est une de iainana eo ambony tsipikin'ny teny iray eo antenimbohitra anaty toerana sarotra idirana izay mitady fifandanjana ny mahaianao sy ny fisokafana amin'ny hafa ka ny fahatsorapo ao anazay tiana atao no fitsipika rehefa manoloana olo iray tsy mitovy hevitra amiko dia ampiova fo azo ve na ny iraisaina mitanteraka ve sa ny mandeha maimaim-poana aho miaraka amin'ny mahaizao ahy ka manaiky ny mahaizy azy. La rencontre avec l'autre, c'est un choc, mais pas un choc dans le mauvais sens du terme. C'est on se confronte à des visions du monde qu'on n'a pas du tout. Donc du coup, dia mila milona ao amin'ny finoana izany hoe mba hahazonany hoe mahairay any silamo dia nilaiky ho azoko ny hevitry ny trinité mba ilazako fa andriamanitra dia tsy tonga hafananako ary tsy tonga hafananan'izaniza tsy natao fananana amin'ny soratra amin'ny tena que dieu ça ne m'appartient pas et ça n'appartient à aucun humain. Dieu c'est pas quelque chose qui est qu'on peut avoir en fait, c'est pas une acquisition. Je pense qu'une association comme la nôtre n'aurait pas pu voir le jour si, par exemple, Vatican II. Mais ofta fa ny fikambanana tony anaitony dia mety ho tsinisy akory raha tsinisy ny fikonsiliana Vatikana. Ankehitriny ny rafitra Vatikana faharoa no iainana fa tsy fantatra izay tany aloha tany. Mahita ao fa ny fahasahiana milaza fa azo ataony manao jerikina amin'ny zavatra sasatsasany dia ao avaozina ny fiangonana amin'ny heviny zato zaroa dia hitako izany fa mikery lehibe. Ny fahafahana mametra-panontaniana amin'ny tena io manaiky fa mila vaozina ny fandehan-draharaha ny fanovana anisan'izany indrindra indrindra io fifandraisana miaraka amin'ny antokom-pinoana hafa io. Tonga nafantatra ny Vatikana faharoa sy ny Nostra Aetate ao noho ny zareo musulmana satria tamin'ireny fahitako voalohany moske sy ny sinagoga ireny izay nandehanako matetika tamin'ny fananganany kogeste dia natomboko napetraka tamiko ny fampianara teknika momba ny antokom-pinoana ny momba. Nandritra ny konsily vatikanina faharoa lahatsoratra iray no nanavao ny fifandraisana izay irin'ny katolika apetraka miaraka amin'ny jiosy ny musulmana ny bodista ny indou eny fa na ireo manaraka ny antokom-pinoana hafa aza. Ny fanambarana Nostra Aetate izay navoaka ny Papa Paul Fahaenina ho manan-kery ny 28 Oktobra 2027 io rakitsoratra fanovana io no nahatonga fototra iorenan'ny fifanankalozana eo amin'ny samy hafa antokom-pinoana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Nostra Aetate, ny fiangonana katolika dia tsy manilika na inona na inona amin'izay marina sy masina eo amin'ny finoana rehetra ireo koa manao antsoavo ny zanana izy ampahamaliana sy ara-pitiavana amin'ny fifampiresahana sy ny fiaraha-miasa amin'ireo mpivavaka amin'ny finoana hafa mba hanaiky hiaro ary hanao izay ampitombo ny soatoavina ara-panahy ara-moraly amin'ny kolontsaina mpiaramonina izay hitan-dryzareo amin'izy ireo. Io ny dika fa ny fiangona izany dia mangataka amintsika amin'ny mahakristiana fa ny fitoriana zahatra inontsika dia tokony koa isika afaka ampitombo ny soatoavina ara-panahyny hafa nefa na dia samy hafa amin'ny zavatra atsika aza ny azy ireo amin'ny lafiny sasany noho izany anampitosika ny hafa izany ho an'ny mbola tsara.
C'est un mouvement interreligieux de jeunes. Et ce qu'il y a eu un temps où il y a eu un chamé à Fafnouniou, à Rindrayandouan, c'est un temps où il y a eu un chamé à Fafnouniou, quand il y a eu un chamé à Fafnouniou, à Rizanindina, nous faisons un bébé fou, un temps où il y a eu un chamé, un temps où il y a eu un chamé, un collège, un chamé à Nigeria, un chamé à Fafnouniou, nous jani. Tena miatehatra amin'ny taranaka ho avy izay ireo izay andray ampiheverana fa i Frantsa dia amboipioana ny kolontsaina maro lavitra ny antokom-pinoana isan-karazany ka ny miezaka andaza any dia tsy hitera-bokatsoa velively. Je pense que le 21e siècle sera, s'il veut être un grand siècle, parmi ces grands... Ny taonjato faha iraika amby roapolo raha te ho taonjato anana ny lazany dia ny mena miaraka no izy. Voilà, plus je suis au sein de l'association, plus. Arakarak ni maio ani fikambana no iya onoko am karajana ula viam la falmar ni kolej ni kiche ni tanure falibio fikamban ni tuerapianar nampun fikambana panoasa su ni minister avio ma arevo ma kere ni atsapak fa iyo am na lua yevre rajete na manan lanzan tuusi arilo bava oye misin marzar. Tokony anoana sy androso isika eo anoloan'ny besiny maro. On a une intuition bonne qu'il faut qu'on arrive à pousser, à avancer, à voilà pour le vis-à-vis du grand public. Mare fangatahana roa isan'andro varavakely ny fikambanana mba anetsika ny tanora avy amin'ny sekoly fampianarana hatramin'ny trangan-javatra niseho tamin'ny volana janoary 2020 ireny. Ny volana marsa 2020 i coexiste dia iray amin'ireo nahazo loka tamin'ny fifaninanana ny karakarain'ny firenena frantsay hoe la frantsa miditra an-tsehatra. Izany no manome fankahisitrahana ny fandraisana tanana amin'ny fomba vaovao ara-piarahamonina. Io fahombiazana io no mampiseho fa mifanojo amin'ny fotoana ny fahaizana mampianatra ny fifampiresahana ary tena ilaina tokoa izy amin'izao fotoana manoloana ny fanambianana miaraka izao eo amin'ny ara-pinoana, eo amin'ny ara-firehakevitra, eo anivo fiarahamonina. Afaka mivavaka isika ho an'ireo izay manolo tena ho an'ny fifampiresahana eo amin'ny samihafa finoana sy ireo mbola mikaroka hatrany vaaolana mba aomby andao ny fihevera tokany tahotra sy ny ady. Ny fanahy masina ny anome tsirikevitra antsika tsirairay avy mba anana fijery mahitsy amin'ny olo-kafa. Hanampy antsika ny izy andao ny fisatsarantsika ivelany ka handray ny fahasamihafana. Ny teny amin'ity volana ity dia hita amin'ny taratasy voalohany jaona toko fahefatra andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Tsy mba misy tahotra ny fitiavana fa mandroaka ny tahotra ny fitiavana lavorary.